Nangataka fanomeza toky avy amin'ny fitondram-panjakana sy ny voamiera misahana ny fifidianana amin'ny hanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana faharoa ao anaty ny filaminana ny fikambanan'ny Tanora Mandray Andraikitra na ny Fitamaa mametraka ahiahy amin'ny fifidianana tokoa mantsy tsy fikambanana ity ravaka andriamanala sy mamy rasamoely Naneo ny ahiahy amin'ny medisiny ny korotana ao aoriana ny fihodinana faharoa amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny fikambanan'ny ny Tanora Mandray Andraikitra na ny Fitamaa androany zay raha nadinika de tonga de tsorona etoana hoe tsy mety io ary manentana izahay manentana ny tompona andraikitra voankasika zany hoe mba adilio tsara hoe manana sirosa ve nareo fa hitondra filaminana tanteraka eto amin'ny tany sy ny firenena ny fandehanan'io a deuxième tour io raha dinihantsika anie nisiny 2009 anie a de fandrodanana ny fitondran-dravaly manana ary fandravana ny didijato nandeha indray ny teteza mity nalaza ny resaka bois de rose sy ny volamena sy tsy ay lazaina intsony fiainam-bahoaka nefa any a me crise ary tena nohanina an'io ary ngamba tsy hita mihitsy fa tadiavina ka zany ny tenenanay hoe tsy mety fifidianana io satria ravaly manana ihany no verina tantarany ravaly manana ihany no verina eto amin'ny tany sy ny firenena nefany a ny 2009 any ny fandrodanana anazy nitondran'izy ireo fanakianana ihany koa ny fandrobana ny ara-pirenena izay olombitsy any araka nambaran'izy ireo no mahazo tombontsoa amin'izany nangataka ny siny mangarara makasika ny fitrandrana ny ara-pirenena ny fikambanana arak'izany androamo no nampahafantarana tamin'ny fomba ofisialy teto Akazomanga ny fijoroany ny fikambanana Fitamaa izay vondrona ny tanora sy olom-pirenena tsotra vonona hijoro sy te handray andraikitra amin'ny raharaham-pirenena